Dina dia izy a Mathieu dia Tiffany any am-pianarana. Dia izahay a Food Lovers. Dia androany izany a rehefa Food Lovers moa dia tonga izany ny fotoana hanalana ny andao andramana izay nandramana nandritra ireny fe-potoana rehetra rehetra ireny. Ny régime izay ataonay izany dia à base-na soupe mange graisse na Mandritry ny koa hoe fito andro. fito andro be izao a, na koa hoe laisoupy. Laisoupy. Izay Ity ilay izy. produit ataon'ny Ity ilay izy a. Laisoupy izany Laisoupy no a, produit. efa nanao an'ity izahay sy Gina dia nanapa-kevitra izahay hoe andao hanao vidéo a. Dia asehonay anareo hoe ohatry ny ahoana fiainanay a. Laisoupy a. Ao anatin'ny fito andro. Fito andro fotsiny. Hoe firy kilao izany ny very a, Dia dia ohatry ity ny ahoana izany fihinanana no azy. atao foto-tsakafo a. Maraina, atoandro, hariva. Misy hoe il faut souffrir pour être belle nefa ity hozy izy hoe maigrir sans souffrir, izay izany nanintona anay tamin'ity, izay ny slogan zareo. Dia ho andramantsika ilay izy a, dia mandritra ny fito andro a, dia ny hanombohana azy a, androany izany ny andro voalohany, dia hilanja izahay a, dia haka tour de taille ihany koa. Dia ny halava koa mety mesurer-na sao dia mihalava kokoa. Zay e, vazivazy daholo izany an, fa. Le tour de taille sy le anona kosa tsy Ah, tsy vazivazy. vazivazy. Milanja izany izay sy Dina an, efa misy fotoana hoe premier jour milanja, troisième jour milaza dia ny firy moa? Cinquième jour, dia avy eo huitième jour farany, dernier jour. Dia ny andro hanaovanay an'ilay régime fito andro be izao a. Fito andro. Dia isan'andro izany izay sy Dina Kopa-tanana ho any hi-film-anay. ambondrona. Hi-film-anay a, hoe ohatry ny ahoana, firy kilao indray izay androany a. Dia ohatry ny ahoana ny fihinana an'ilay izy. Dia tonga dia araraoty kely a, izy ity moa izany tsy hohanina fotsiny amin'izao dia jojorombina izy irery fa tena noana Misy angamba. planine. Fa misy planine, dia ny hohaniny androany izany a, misy hoe Ty ihany no hanina solon'ny vary sy ny laoka sy ny gâteau sy ny anona dia mba mampiaraka miaraka amin'ny voankazo Fruits à volonté miaraka aminazy zany androany premier jour. Tsika premier jour. Dia marihana fa tsy mihina zavatra hafa an, fruits à volonté an, dia ty an, maraina. Dia rano iray litre sy tapany an, dia tsy maintsy mba manao sport physique ihany, effort physique kely, dia tongotra eo amin'ny 3000 pas eo zany no Conseiller zareo. Dia ty aloha firy aloha azavain'lah hoe firy isan'andro no hosotroina? Ny mahakasika an'ity produit ity izany an, rehefa mijery eto aho an, dia ny matin an, mihinana iray ho an'olona iray an, ity izany ho an'olona iray solona sakafo maraina, saka- solona sakafo atoandro, dia solona sakafo hariva, iray maraina, iray atoandro an, dia iray hariva, izay ny posologie-ny, tsy fanafody izy akory ny an. Dia izy an, à base-na zavatra maitso rehetra rehetra, Ie. laisoa, zavatra henonay Laisoa aloha dia izany. legioma hono. Laisoa sy ohatr'izany, fa andraso fa andramanay mihitsy ilay izy dia tantarainay anareo ohatry ny ahoana ny tsirony. Ny asany izany triple action ohatran'ilay pâte dentifrice ireny raha mamaky an'ity an, hoe brûle les graisses, draine le corps an, dia modère l'appétit. Fa izy tsy laxatif dia tsy manome effet yo-yo. Marihana moa fa izay sy Dina zao an, ato an-trano ihany an, ato anaty fatin-korotan'i Tiffany sy Mathieu an, ato amin'ilay toerana filalaovan'ny zareo izany an, dia izay. Hilanja zany zay refa avy eo araka le nampanantenana anareo teo an, de ho teneninay anareo le chiffre voalohany le poids anay fa ny ambiny tsy ho lazainay an, na en vazivazy. Aleo tonga de asehonay anareo le izy an, de hiaraka hahita ny évolution an'le izy eo tsika rehefa avy eo. Fa fanamarihana kely koa ity produit ity de manana tsiro, de andao andramana zany aloha gout Gingembre sy ail. Androany gingembre, androany ail. Tsika dia avy eo hanandrana gingembre indray tsika amin'ny manaraka. Rahampitso. Dia zay. Dia bonne chance an, dia bon amaigrissement. Zay moa zany an, mampatonga anay nanao an'ity vidéo ity an, story alefanay an isan'andro an, dia amin'ity herinandro ity zay an hanao régime an, dia mba alainay sary ilay izy ohatry ny ahoana fanaonay régime an. Dia ohatran'ilay notenenin'i Dina teo an, isan'andro an, sady misotro rano iray litre sy tapany an, dia mahavita 3000 pas, mba mandeha tongotra izany ny ahy fa tsy régime tsisy hatsembohana tsy dia mety. Dia izay. Ie. Dia ndao ary tsika hilanja. Dao ary! Zao zany Dina dia ilanja kokoa aloha. Izy zany Dina dia ilanja zany izy androany premier jour-nay. Dao arany milanja ialahy. 100. Ahoana fihetseham-po-lahy aloha? Mihetsika ny foko a. 100 kilo mila manala be dia be mihitsy ny objectif-ko zany any amin'ny herinandro a. Herinandro any amin'ny 8 kilo. 93 kilo any na 80. Tsy possible zany. Rehefa vita zany ny anjarako dia Sarah indray no ilanja. Dia jerena hoe firy kilao izy a. Dia ohatr'izao zany aloha ny paozin'i Sarah. Dia alefaso amin'izay ary. 62 200. 200 zany point Sarah. Izy zany efa nihena be ihany satria 64 izy taloha, 68 dia 64. Ka zay koa mbola tsy nisakafo maraina. Dia zay. Dia za zany 100 zany dia ahoana? Premier jour. Premier jour tsika androany a, dia anandrana andeha laisopy. Laisopy. Zavatra atao anatiny a, inona avy moa? Ny atao anatin'ilay laisopy zany a, misy légumes hono dia base-na chou, laisoa zany. Brûlure, brûle graisse izy a, draine le corps hono a, modèle l'appétit. Izy zany tsy mampa, tsy mampanoana. Tsy mampatendakany. Dia ty a, no sakafona sy dina androany a, fruit à volonté a. Zay zany no ao anaty planning. Dia ty, dona kely aloha. Dona kely. To dia afaka arofony lala izy dia tantarainy lala ny tsirony. To dia eny be izy aloha hoe misy poireau a, misy laisoa a, misy tongolo a, misy petit pois kely a. Dia andramantsika amin'izay. Alay zany ty a. Dia za rehefa misotro an'ity a, sao dia karaha nareo fa mitapilokona satria le izy zany a misy fofona somary mahery dia zay. Texture ohatran'ireny potage ireny, matevina. Dia fanaona azy koa chauffena, atao bain marie. Dia tsaratsara kokoa ohatran'ny hoe soupe mihitsy zany ty io. Dia mandrezatra foana daholo. Kely sisa dia lany ny jina. Izy zay ny laniko a. Maraina atoandro hariva e, tsy mahazo miafina. Dina miafina fa tsy haiko na nalohany ilay izy. Tsy mahazo miafina. Izao zany rehefa manena tena, maigrir sans souffrir hono. Tsy dia be sira ilay izy an. Nisy glace be tao ambavako teo, mbola glace be ny. Tena glacé be ilay izy. Ilay izy aloha zany izay mpanao androandramana. Fa ty tena Tsy mitovy amin'ny fondant au chocolat sy moelleux au chocolat mihitsy ny tsirony fa tsy hoe écœurant be koa ilay izy fa afaka tsinponina ihany. Izy a, intelo isan'andro no hohanina fa tsy voatery hoe tsy maintsy maraina atoandro hariva fa ohatra hoe sotroina maraina daholo dia mety e. Fa Intelo isan'andro. Eny e, fa ohatran'ny hoe mahay na lanina ilay telo. Solombary ilay izy. Ilay amin'ilay roa ambin'ny folo, amin'ilay amin'ny roa ambin'ny folo, 12 io mihitsy an, ilay noana dia dimy sotroina. Nankehina letchi be aho. Sinon ilay izy aloha hoe misy fruit à volonté. Izay mampahatonga anazy hoe soupe mange graisse. Hoe dintsika ny revy. Eny e, andraso laninay ity a, dia avy eo izay mirevy. Lany na? Lany ny dina. Tsy dia gasy henoko izany fa tsy tao amin'ny lasopy. Ny fitrangany a, fandehan'ity tantara ity a, pipi foana ianao a, mandra-parivin'ny andro. Satria manary Brûle graisse izany izay, izy e. brûler aller mauvaise. Izay mahatonga anao mila misotro rano be. Dia mazava ho azy moa izany izao fa andro letchi a, dia letchi izany izao no haniko. Za koa tia Dia manatitra. manga fa misy paiso koa izao a, paiso gasy. Dia manga. Ny kilaoany a, raha tianareo ho fantatra, letchi izao 7500 ny kilaoany a. Manga, ohatrinona moa manga Rani? Manga 2000 a, ny kilaoany a. Dia paiso a, paiso gasy ohatr'itony a, 3000 ny kilaoany. Zay. Soa fa teo ianao ry letchi. Dia Zay zay a. Rehefa eo indray zay a mihinana an'le atoandro dia alainay. Zay? Rehefa eo. Ndao andramana e. Zao indray zany a, irefy zay a, satria ankoatra ny poids dia mensuration koa refesina. Inona moa le mensuration? Le tour de taille zany ny mensuration le izy. Ny eto amin'ny kibo eto, eto zany no jerena satria anelana io no tena tanjona amin'ity soupe manche graisse ity. Dia lahy aloha no ataoko dia loka za. Indrindra, za aloha. Ao ary. Dia raisina note ilay izy a. 123. 123. 123 zany a ny Dina. 95. 95. 95 ny anahy a. Dia ny anahy firy? Ny anahy 3 chiffres. 123. 123. Dia za zao a 62 kilos 200 a, dia Dina 100 kilos. Dia ankoatran'le inona moa? Ankoatran'le 3 kilomètres 3 pas a, 3000 pas a, dia hanao planche kely zay izy Dina. Ie. Hanao planche zay a. Iry zany tsy dia le zavatra le tsy dia mandreraka be reny koa a, dia amin'izay mba mba hitanareo hoe mba misy effet-ny. Zay. Atao firy segondra? Atao roa. Aleo tsy isaina efa manao eo fotsiny zay dia chronométrer-nareo eo. Isa roa telo. Dia Dina tsy manao akory miara-manao kaloha. Isa. Isa. Roa. Roa. Telo. Telo. Vita. Tsy omena tsiny fa premier jour androany. Dina zany a, efa mijery frigo sahady a, efa mangala-pihinana. Tantaraiko zavatra nareo a, tsy mahatana fakam-panahy zany a i Dina. Sara, tonga Te hihinana caca pigeon be zay a. Pigeon izy a, dia nefa tsy mahazo. Dia ty aloha omeko fofony fa masiso ty. Tsy mahazo mihinana zany le izy a, fa fruit à Tsy maintsy volonté fruit à a. volonté a, dia andeha hihinana Vao adiny fruit à iray sasany volonté zay lasa. zay a, dia Ahoana zany fihetseham-ponao Coucou daholo a. Régime zao. Tena henjana be le izy a. Noana Noana be be. zay. Tsara be sady noana be marary ny andoha fa tsy maintsy misakra kely aloha. Dia zay. Deuxième jour zao a. Ndao namana e. Deuxième jour tsika zany zao a. Mbola mitohy foana ny fihinanana an'ity Laisoa. laisoa. Dia le toerana angalana anazy a, mety manontany mantsy anareo azy a, aty Aty Ivandry. Ivandry, Aty akaikin'ny akaikin'ny école française. École primaire française, juste apitapitany Clairefontaine eo. Dia ohatran'izao, zay zao a, avy ni-récupérer ny deuxième jour androany Deuxième a. jour a. Efa somary efa reradreraka ihany ny maso a. Dia aty ny laisopy a, inona alay a, alay foana daholo aloha reto. hatreto. Misy gingembre koa le izy a, fa alay aloha zany ny hoe tsara tsara kokoa ny tsirony, conseiller anareo. Dia glacé be mihitsy ity a, dia mbola ho afanaina any Sofena an-trano kely a, aloha. dia hohanina any an-trano. Dia zay. Dia zay Ary tonga ao zany ny an-trano. ndao andramana antsika. Fa Manala ny tony ny objectif. Ie, tiako tantarain'i Dina kely anareo ihany zany ohatry ny ahoana ressenti anay a tao anatin'izay fotoana izay. Ilay izy aloha zany a, nanomboka omaly a, dia omaly tao fin de journée teo a, tena maheno hoe reraka mihitsy manomboka midi iny zany satria amin'iny aloha zara misakafo be, dia nefa limité amin'le laisopy, dia somary reradreraka, dia tsy dia manao effort loatra fa mila makaina tsara. Fa rehefa maraina mba misy boost kely ihany satria tsy dia zatra misakafo be ny vatana. Sady tandremana tsara rehefa manao régime a, ny vitamine sy calcium sy ohatr'izany zany a, tsy adino. Omaly zao zay fruit à volonté a, premier jour a. Dia androany indray a, tonga dia azavaina anareo inona ny azonay hohanina. Afaka mihinana légume. Légume, de préférence légume vert Maitsomaitso. zany. Légume Mety maitsomaitso. daholo zany na sosety a, fa tsy atao amin'ny menaka. Aleo aloha angamba Brocoli. préciser. Brocoli a, sosety a, haricot vert a, poireau a, Petit pois. petit pois a. Fa tsy andrahoana Asperge. menaka, tsy andrahoana fa azo asiana sira. Azo asiana Ampangotrahana sira zany. zany ampangotrahana na courgette koa ny hoe braisena amin'ny afo ohatra na ohatr'izany a. Dia zay zany no azo hanina fa tsy Naneno. mihina menaka. Naneno ny kiboko teo fa tsy haiko na henonareo. Dia fijaliana sy dina koa zany rehefa manao régime ohatran'izao a. Le hitanareo le miconnecte amin'ny Facebook a, dia Dia mijery mahita ny zareo le manao sakafo a. andramana iny. Na mijery vidéo mivady an'ny ireny. DS Family a, tsy nijery Tena vidéo le mihitsy zay DS aloha. Family aloha tsy mety Fa mihitsy ny mijaly nataony. be. Dia dia zay zay a, tantarainay Zay. anareo indray rehefa eo a, Ndao hisotro ary. lay soupe tsika. Lay soupy. Ilanja zany zao a, Sarah a. Deuxième jour a, ilanja zao a. Tokony tsy milanja isan'andro a, fa zay zany te hilanja satria mba tianay hita ny évolution anay. Zany poids Sarah vaovao a. Efa nihena sady izy par rapport amin'ireo omaly. Ahoana ny fihetseham-po? Tena faly a, tena faly a. Ina moa? Za 1m70 a, dia zao zany aloha a, rehefa manaraka an'le lay soupe nareo a, dia normalement a, jour 1, jour 4, jour 8 no milanja. Fa zay sy dina zany mangala-pihinana milanja rehefa isan'andro dia filmenay ihany le izy satria le réalité an'le fiainanay amin'le régime mihitsy tianay aseho anareo. Dia zay, any dina zao. Dina zany zao ilanja. Indray zany zao milanja. Ahoana aloha fihetseham-pon'ny lahy? Mihetsika. Ouais, very kilao sady a. 99. Ahoana fihetseham-pon'ny lahy? Tsara be mihitsy ny a. Un mètre firy moa ialahy? Un mètre, mbola vao 1m76 a, fa mbola manenjika any amin'ny 80 any a, zay vao mety na ohatr'izany. Dia iray kilao zany very a, impiry ohatr'izany, impolo a, vingt, Fito andro. vingt, 19, 18 fois ohatr'izay zany a, 18 kilos zany nariko zany zao. Dia zay vao milamina tsara, ok. Dia hisotro lay soupe indray zany zay tohizanay ihany a, ny deuxième jour a. Dia hisotro lay soupe araka ilay nitenenina teo a. Dia any maraina aloha lay soupe ihany no haninay a, dia ny atoandro asianay légume a, inona moa Maitso. nampangotrahana? Concombre sy mpandiany a, asehonay anareo ihany rehefa avy eo fa Concombre maty. zao maraina aloha zany a, deuxième jour tsika zao a, dia hisotro lay soupy. Hisakafo maraina zany zay a, deuxième jour a. Inona sakafo maraina tsika? Lay soupy. Dia ohatr'izao izy le hoe hafanaina a, ataonay bain-marie a, anaty baolina fotsiny zany. Dia ohatr'izao, anaty koveta kely. Dia avy eo sokafana. Bain-marie na bain Joseph amin'ny fotoana. Izy mantsy ny glacena kely. Dia nareo aza gaga fa za mitapin'orona fa dina tsy mitapin'orona fa izy tsy hoe ratsy be a, fa zay zany ny fahazaranay. Ty vinaigre de cidre ty zany a, nataonay amin'le légume maitsomaitso androany. Vinaigre de cidre. Lany. Lany. Sao dia ampiana ny lahy? Afaka tafena ilay? Dina mora manary kely a, mora very poids kely. Ao fa laniko ty a. Tsarovy ary rehefa misotro ilay soupe nareo. Olay famana. Dia zay. Lany kely. Allez, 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 Sarah. Allez, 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 va pizza, allez, va pizza. Farany. Lany. Zay, bravo. Lany. Dia rehefa eo a, atoandro zay a mihinana légume maitsomaitso. Tsy voatery maitsomaitso fa maitsomaitso no tsara kokoa a. Dia rehefa eo indray. Rehefa eo. Anao planche indray zany tsika izao a. Kotrana tsy maintsy atao foana. Dia nanomboana azy a, étirement aloha. Zay zao zay tianay mihitsy, zay koa tsisy coach dia zay feeling-nay eo. Nanazo na abdoako zao. Abdo lesy e. Abdo. Alefa. Aoka aloha a. Atao firy? Atao 20. 20? 20 aloha, isa roa telo. Alao mijanona planche ihany. Alao mijanona mpinamana. Ambitieux be. 15. Ah! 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 Tsy reraka fa mila miombona ahoana mpivady mila mitovy. Mitovy inona moa ry izy? Ok zay. Mihenjana ny domiko. Asiana ny exercice rehefa rehefa mahafinaritra be. 1, 2, 3, 4, 6, atao an'ireo zao. Ay, bicyclette lesy e. Matory dia manao bicyclette. Maintenant les planches à picorer ça va pas. Pique. Bicyclette. Dia? Bicyclette. Firy minitra? Ataoko 5 minutes. Irery. Zay. Aza hita ka simba ny dila ilay izy dia tsy mahavita manao indray ary. Anjaran'ny Sara indray zany zao manao bicycle. Alefa pizza. Chronométré. Ao aloha alaiko le chrono. Top ary. Ray minitra. Mety be amin'ny ranjoko le tsangana. Hisakafo atoandro zay a, deuxième jour a. Dia ny sakafo aloha zany laisoa no tena base-ny. Dia mihinana crudité ao anaty planning. Légumes le izy zany a. Dia de préférence ohatra izy maitsomaitso dia maitso zany ataonay betsaka fa nasianay tsy maitso ihany. Ohatra hoe misy karaoty a, misy concombre a. Dia misy a lasary manga, manga manta. Dia ity a brocoli a sy haricot vert. Nampangotrahana tamin'ny rano-tsira ireo a. Dia nanao izay a vinaigrette a. Base-na Vinaigre de vinaigre de cidre. cidre. Dia Dia ohatran'izao asiana ilay izy. fanomezan-tsira asiana persil kely. Dia hisotro an'ity devoir ity aloha izay a, dia izay vao mihinana crudité. Bon appétit daholo nareo. Manaso. Le raha vao misasaka dia dila efa lany. Akafy amin'izay a hinanana ny crudité. Reto zany no tena moment mahafinaritra mihinana azy. Inona zany zany atao Dia anaty? hisakafo atoandro amin'izay tsika hihinana an'ilay crudité rehefa lany ilay laisopy. Dia asiako tongolo gasy ao anatin'le inona izy ity? Le crudité mba hampatsirotsiro kokoa anazy a. Ny ao anatiny zany a vinaigre de cidre ny ao anatin'le crudité a. Dia oignon a, dia misy poivre kely, dia misy sira. Ohatran'izao. Misy tongolo gasy. Dia Dia to dia asiana anana daholo aloha. Dia avy eo afangaro. Sa? Tsy maninona, mety. Afangaro ny dina hatraminareo zany, tsy haiko ny hitanareo hoe mihozongozona be nareo teo a. Tiako. Marina moa zany fa volonté le izy. Dia izay lany mihitsiny a, satria tafiditra ao anaty planning ilay régime. Dia reto zany zao rehefa atao anaty viliako. Dia asiako assaisonnement milay be a. Gasy ny anah tantaraiko anareo hoe inona avy no haniko a. Hihinana brocoli a, tsy brocoli a, dia haricot vert. Zay aloha zany mba voalohany a. Brocoli a, dia haricot vert a. Za moa zany tsy mpihinana brocoli mihitsy fa manao régime. Dia asiako concombre. Dia na koa adinoko ny haricot vert. Dia asiako carotte. Ty a. Voilà. Ohatran'ilay manao buffet any amin'ny espace ireny. Dia asiako manga. Manga manta ty a. Zay. Be rose. Dia ohatran'izao a ny composition ny plat-ko a. Dia le vinaigrette efa nasiana dina tongolo gasy a. Ty zany ny anaty. Na to dia be dia be. Zay. Dia bon appétit nareo. C'est tout, ça va pas te tuer, non. Tais-toi, tais-toi belle. Tsara ny mikotoka mazaka, tsara ny mihiraka malaza. Inspecteur mon amour, Chief Tanak Tchouti, Chief Tanak Tchouti. Rambola misy volomboly, volomboly. Troisième jour. Andro fa telo a ao anatin'ny Androany. tantaran'i Madagasikara. Dia androany a zavatra azonay hohanina fruit à volonté a sy Dia légumes à volonté. Tamin'ny maly a le légumes à volonté fotsiny. Omaly hariva mety afaka nihinana ihany pomme de terre sy noisette de beurre moa. Fa zay Fa tsy zay tsy nihinana. nihinana. Zay. Dia androany zany a fruit à volonté a, Dia dia ilanja zao zay. Ilanja zao zay zay. Vao maraina. Misangojigoji be ny lohan'le balance. 98. Tantarao ny fiainana. Milay be zany a. Very roa kilao 2 kilos be zao. 2 kilos zao. Za rangahy mialona be fa za ve rangahy omaly kely fotsiny very nefa dina very iray kilao isan'andro. Andrindra zao. Firy ny pronostic alahy? Eo amin'ny 60. 60 ahoana? 60. Non, c'est que faly aho. 61 100. Zao zany a ny kilaoko a. Firy moa zaho omaly? 61 900. Very Ah, very 800 800 grammes, grammes. ça, ça. Efa tsara. Arabaina. Dia rehefa eo zay mihinana ilay soupy a, dia atorony anareo indray. Coucou, à troisième jour, hein, sakafo atoandro indray zany, zay zao. Sady sakafo maraina. Dia ty ny lay soupy ihany a, toy ny mahazatra, dia androany a, fruit à volonté a. Tsy lany kosa aloha ireo a, fa fruit à volonté a, dia carotte, légumes à volonté. Laissez-moi, laissez-moi, laissez-moi la main, c'est toi où je vais. Laissez-moi, laissez-moi, je vais jamais laisser toi tranquille. Anao inona zany Tiffany? Fanindroany zao. Anao régime. Miaraka amin'iza? Miaraka amin'ny papa sy maman. Dia inona zany régime antsika? Régime antsika dessert. Dessert? Dia inona moa ilay sotroin'ny papa sy maman foana? Lay soupy. Quatrième jour, ça va? Andro fa Efatra ao anatin'ny plan régime ny D&S Family a. Maneno be Mazava ho azy kibonay. a. Reto ihany le mahazatra Lay antsika. soupy ny sotroina. Araka ny fomba malagasy zay tsy hita izay Mandritra ny maharatsy azy a. fito andro. Dia ny sakafo fanampiny indray androany a dia un demi litre de lait crémé zany a. Samy manana Tapa-litre. tapa-litre zany zay sara a. Dia akondro mahazo dimy. mihinana akondro 5 na 6. Androany tontolo zany Androany 5 tontolo. totalny akondro azo hohanina. Zay. Zay. Dia andao amin'izay Ilanja. tsika ilanja indray ary aloha. Ohatran'ny mitombo 200 grammes par rapport amin'ny farany. Za indray zany zao lanja. Dia jerenareo quatrième jour firy kilao no mifehy. 200. Za zany mitombo 100 grammes. Somary Inona nanao ny fihetseham-po? bêtise kely zay. Inona ny bêtise? Bêtise tantaraiko anareo rehefa avy eo. Andro fahafiry moa tsika androany? Andro fahaefatra tsika androany andro fahatoniana. Dia akondro zany azonay hohanina, tonga dia akondro anareo izay tsy mahalala, dia 4 na 5 no azo hohanina. Dia izay zany tapany avy no hohanina sy dina androany, dia ameko tapany izy dia tapany anahy. Dia amin'izay zany izay mba tsy ngeza be. Dia misotro lasopy. Dia lasopy misy parfum gingembre indray ty andramanay ty fa ay le nandramanay. Ty ny anahy gingembre. Ay, ny anahy mbola ay. Dia ameko anahy nasesaka gingembre. Masiaka be ny gingembre fa tsara be. Tsy maheno hanina intsony ialahy. Laisoa. Milay ty. Marihana fa zay io avy namonjy soirée Fa régime atao foana satria tsy mahazo misotro, tsy mahazo mihinana, tsy mahazo manao bêtise. Zay. Dia rahampitso indray zany ny manaraka. Andro fahadimy androany. Androany. Dia inona zavatra azonay hohanina? Zavatra Aloha manao azo coucou. hohanina zany. Coucou aloha Mathieu. Coucou, io zany Mathieu sy Tiffany Coucou. Zareo zany manohana anay amin'ilay régime amin'izao andro mafy mahazo anay izao. Zavatra azo hohanina amin'ity andro fahadimy ity dia toy ny fomba malagasy izay tsy hita izay maharatsy azy ny lasopy. Fa Gingembre misy zao no gingembre hohaninay. Dia mihinana 200 grammes na viande Viande rouge. Rouge. Dia mihinana ihany koa Tomate tomate anaky anaky enina enina. isanisany. Zay zany Voatabia no enina. fanampin-tsakafo. Dia zay, dia lanja indray zay sy dina rehefa eo Miaraka aminareo. Papay daholo aloha e. Bosiny, bosiny. Rehefa eo e. Rehefa eo. Cinquième jour indray zany zay zao dia ilanja hoe firy ny exploit nanomboka omaly. Firy amby jour? Cinquième jour. Dia jerena hoe mety ve sa tsy mety. 98,7. Fa ahoana e? Ka ialahy tsy nahalany lasopiko. Mety zay angamba no tena marina. Anahy zao. Fa mila mihinana lasopy intelo isan'andro. Inona zany bêtise-tsika aloha tantara? Bêtise tsy mihinana lasopy dia nandeha nivoaka fa tsy mihinan-kanina aloha. Fa Mila taperina le mila lasopy. taperina lasopy telo. Anahy zao cinquième jour lanja. 60.9. Tokony miala zany le point neuf io Zay zany mba tanjona. Dia araka ny tena idina teo nanao bêtise kely zay fa tsy nihinana lasopy indroa zay tamin'ny maly. Dia taperinay androany le izy dia ezaka se rattrape kely anaty kotrana kely zay. Inona zany efa tonga any Maevatanàna Dia io zany io manididiny mafy io Matokisa anao fa ny anjara ho atsy mivilany e. Za inonao dia ho hitanao izy fa ho avy Ny adin-tsainy no koa zany ho atsy misy idirany e. Coucou. Andro fahadimy indray ao anatiny fanenana tena dia araka ny fomba malagasy izay tsy hita izay maharatsy azy dia mihinana lasopy tsika androany dia ho fanampiny izany izay ilay mahafinaritra ny zavatra mahafinaritra kely foana miaraka aminy Viande rouge Viande dia rouge, 200 tomate. grammes isany dia tomate. Sy tomate par tête zany afaka hohaninay Dia zay. Dia sotroina aloha zany Ndao andramana ny, e. inona moa? Lasopy gingembre. Ny anahy ainy. Ny anahy gingembre. Ty zany no tena tsara, somary masisika ilay izy fa tsara be ny goany. Manasy. Koa fanjary izy tsy maintsy azonao ihany. Ny tianao koa mba tian'olo. Tsy anao araiky mahay manambitambe. Le gingembre zany conseil kokoa noho le ail a. Tsy ahitana fofona laisoa mihitsy ty. Ty somary malefaka ndraika raha tsy tia masiaka nareo dia le ail alay. Asiana andao andramana amin'izay. Dia Andao andramana ty hena ty zany a nanaovana sy dina anazy a. Asiana huile d'olive kely ny lapoaly rehefa mamay. Dia apetraka eo le hena ngeza be. Hena efa maserena inona avy? Nasiana baie rose a, nasiana coriandre, Grain. nasiana grain de coriandre, dia nasiana Tongolo gasy sakamalao. Sakamalao a. Dia inona ny farany? Paprika. Paprika. Dia farany izy a, dia glacenay a tamin'ny vinaigre balsamique. Balsamique, vinaigre balsamique. Balsamique. Dia zay. Dia ndao andramany. Dia le ina moa? Le menaka zany atao kely fotsiny a. Ary sao dia raha manapaka dia zany film. Alefa sany. Eny e, sy tapahana eo dia asehoanay anareo ihany. Mahazo aina be mihinana an'le hena. Rehefa ela tsy mihinan-kena. Vintsika ny mihinan-kena fa? Ela ela be. Inona moa nantsika tamin'ny Vinaigre balsamique zany dia glacena azy. Endasina mendy be a. Le ambadika eo a. Avadika indray mpandeha izy a. Mendy be a. Araka le vinaigre balsamique a. Somary nasiana rano kely fotsiny. Dia avy eo a maka sotro a dia raraka eo ambony tsikelikely mandra-parirana. Dia ity indray zao no tapahana dina. Ao no tapahana. Io a, io zany cuisson any a. Ao tsara. Ao tapahako ny tony. Ty a, dia ty. Oh, c'est tsara. Dia ohatr'izao le hena. Dia andramanay. Fa izy zany a, normalement tokony hoe bolongana hena be anankiray fotsiny a. Fa io moa zany nisy teto amin'ny tanàna nisy anay a. Dia natao miaraka taminazy. Ohatrohatr'izao le izy zany. Tsy voatery ohatr'izao nanaovanareo azy a, fa zao mba nanaovanay azy satria amin'izay mba mahazo fia an'izay sy dimy. Dia ity indray a, lasary voatabia. Voatabia moa zany fa tsy lasary voatabia. Dia zay zay ry zareo a. Mamaso. Rahampitso indray fotoanantsika a. Sixième jour rahampitso. Sixième jour a, dia jour iray sisa, dia vita. Vita ny chocolat. Deux jours sisa. Bye bye. Bye bye. Sixième jour a. Sixième jour zany zay zao a, atao amin'ny Atao trano. régime laisoupy. Régime laisoupy a. Dia Dia, tena ail a, tena entina gingembre. Aleo fa matika. Sara tsy tia an'le ail. Dia ny sakafonay androany a, Akoho. akoho na poisson dia salade verte. Tsisy salade verte zany fa Akoho. akoho ihany nataonay, dia nataonay rony le izy. Rony Amin'izay akoho, a, tsisy tsy menaka. matavy. Akoho Tsisy gasy menaka. a. Akoho gasy. Dia Dia ilanja ilanja izay indray hoe zao. firy kilao zany zao a no very. Dia ilanja. Andrikako. 100 grama no very tamintsika. Firy kilo ialahy fa tsy vezivezy teo. Firy ialahy tamin'ny voalohany? 98. 100. 197 neuf zany a, kely sy dia tratra ny efatra kilao. Dia lay be. Ndao andramana e. Za zao nilaza dia misy cookies mandehandeha moa zany ato an-trano ato fa tsy afaka hohanina le izy fa jerijerena fotsiny. Ahoana? Ouais, 65. Very firy kilao zany ry? Very be da be za. 62, 300 teo angamba very kilao sasany eo zany. Mety. Yes. Zay. Kopatanana ho chips banane. Velogno zalabe, velogno lahabe, zegny raha tsara, velogno meva zalahy. Zao zany a, androany a, sixième jour, rahampitso sisa ny farany a. Dia Akoho ny afaka hohaninay Avy androany. nanao planche. Dia Sady voan'ny crampe ireny avy teo. dia salade verte. Ah! Tena henjana be ity zareo. Tsy henjana kamo le izy fa mahafinaritra. Le kotrana no tena mavesatra. Kotrana kely bitika. Dia nohanina zany ankoatran'le lasopy izay efa nohaninay teo a, dia mihinana an'ity akoho. Nataonay Andro roa le fahenina. izy a, tsisy menaka fa nasiana assaisonnement. Dia andro fahenina akoho na trondro zany no azo hanina. Dia manasa antsika e. Fahenina moa zany sady mila happy birthday to you ihany a. Ty an le elany an. Manaso. Dia izao zany ny ataonay an. Dia rapide sisany an ny septième jour farany. Dia mihinana lasopy ihany an, fa rapitso nareo mahita ny fanampiny. Maraina atoandro hariva izay mihinana lasopy an. Dia nareo mba mahafinaritra ny rapitso. Bisous be daholo. Coucou ah. Androany zany an ny Salade an. Salade miavaka hohaninay an. Dia poulet. Dia io an ny Dia salade. mihinana poulet zay an. Salade an dia misy poulet ao Misy anatiny. poulet ao anatiny, salade César. Ato amin'ny iray galal zany an, sady misy salade misy poulet miaraka aminazy an. Dia salade tender ny anarany. Satria moa zany somary sairaka ihany ihany le mitady sakafo matsiro an, nefa tsara an. Dia io an, ato amin'ny iray galal. Dia ny antsifany sy Mathieu moa zany mazava ho azy an. Inona ny antsifany? Ny poulet hono ny antsifany an, io atsobony ao anaty saosy io an. Dia ito an, tsara be koa. Egg potatoes, izany hoe feno épices manodidina. Dia izay. Andro faha fito, fito an. Septième jour isa fito ny isa masina. Dia, Dia androany sa zay lanja. Dia rapide zay milanja farany an, huitième jour. Dia raha momba ny sakafo androany aloha zany an, ny ao anaty planning, Cheat meal. Cheat meal, dia plus, mbola misy ihany moa? Mbola Lasopy. mihinana lasopy ihany. Maraina atoandro Lasopy, hariva. maraina atoandro hariva dia cheat meal. Inona moa zany dikany hoe cheat meal? Azo hanina daholo izay azo hanina, izay mety hohanina, fa avec modération, miaraka amin'ny modération zany an. Dia izay zany andeha hitady amin'ny modération rehefa eo an. Vao avy nifoha mihitsy izay io an, vao maraina be izao an. Dia hifilm izay za hilanja. Ndao ary. Ndao ary e. Raiky tsara ny filazana zao a. Asiana surprise. Hoy Sarah asiana resaka moa. 97 a, 7. Tena efa nihena be a. Firy ny objectif alala ny tenen'lahy iny vers Ny objectif 97 zany a, any? any 97 zany ny objectif ko a. Efa tena tsy lavitra, efa tena akaiky kely io a, efa 500 grammes sisa. Dia azo lazaina hoe tratra ihany ilay objectif satria 7 andro fotsiny dia efa zay ny very, anaky firy? 1, 2, Telo 3, kilao zany 4. le la Telo kilao mba, telo kilao Latsaka eo eo. kely. Dia tsara be mihitsy na mety hoe manomboka hatramin'ny rahampitso angamba dia very 4 kilos, dia tena tsara. Fa hitandrina ihany androany na dia cheat meal aza. Ana indray zany zao a, za moa zany marihana fa 62 800 teo eo angambany a, dia hilanja indray aho zany zao androany a, septième jour. 60 kilo 5 a, mitovy an'ilay omaly ihany a. Za moa zany somary nanao bêtise na akoho maromaro omaly a, fa tsy maninona zany a, mbola tsy tany amin'ny toilette a. Zay. Androany zany zay a, hisy livraison a, andro alahady androany a. Dia satria moa cheat meal androany Dia a. hanao brunch izahay. Brunch. Fromage a, fruits a, dia ho hitantsika eo atoronay anareo ilay izy rehefa Misy eo. box zany ho avy rehefa eo. Ndao Amin'ny ary. 12 any. Tonga dia courage be zay. Mbola atao régime foana dia cheat meal foana isan'andro. Dia zay zay. Zay ô. Tsara. Coucou daholo a. Coucou. Andro fahafito zany androany a. Coucou. Dia ao anatin'ilay programme araka rehefa niteneninay tamin'ny maraina teo a, lay soupy a, hohanina hatrany. Dia cheat meal zany a, ny anay zany cheat meal rehefa tenenina zay hoe cheat meal dia tena tena cheat meal tokoa. Zavatra fruit a, dia misy pain complet a, misy misy inona koa? Misy crevette a, dia misy fromage, dia Rehefa misy avy eo hena. tantarainay anareo rehefa inona ny Dia fambolena ilay soupe zay zao. izay isaorana ny Zamzam dia misy Zamzam online Muesli. shop ao amin'ny Instagram misy anazy a. Tao zany nahitanay an'ity a. Ty zany formule ohatran'ny karazana formule brunch, ty Brunch. petit déjeuner dia ty ny déjeuner. Dia livrer zareo zay. Dia hanao dégustation zay a. Dia ty Ty a ny ny lay lay soupe soupe. aloha hanombohana azy. Parfum ay no amarananay azy a androany. Ie. Zay. Dia samy misotro arany. Vavaka aloha zoky a. Ataovy mafy tsara. Amen. Bon appétit. Bon appétit. Bon appétit zoky. Bisous. Dia avavavako Tiffany. Dia samy mihinana daholo zany a. Ao samy maka hany. Fa tia ny papa sy maman aloha. Ny zoky zay tiany zoky alainao a, alaina. Ho jerevako daholo aloha inona ny ao anatiny. Ao ary Misy miara mijery an'ilay brunch voankazo tsika. zany ato, a. Misy cerise a. Ao atao ohatr'izao. Misy cerise Ao a. dia idina zany mitanisa Crevette, izy misy aminareo mofo, eo. Misy fromage a. Zay tena tiako. Misy mortadelle de volaille a. Misy camembert a. Misy ino ty? Saucisson a. Misy mofo dipaina, pain complet a. Dia pain tsotra. Misy pain complet dia pain tsotra. Ty a alail sy persil. Dia ty a crevette sy sauce. Sauce fromage. Dia misy fruit a, kiwi a, mangue a. Dia misy pastèque dia cerise be dia be. Dia zay Ty zany zay le zao. principal le brunch. Ty zany a. Muesli a. Mamy. Mamy ty a. Crème fromage blanc. Ty ny zany. Crème ty zany a, crème muesli. Dia miaraka amin'ny cornflakes dia fruits. Zay zany le brunch. Ao a, hihinana brunch amin'izay tsika a. Manasa antsika rehetra. Zavatra tena nalahelofako zany a nandritra ilay herinandro régime zay a. Ty zavatra ty. Nena ty zavatra. Salami. Nena ty. Dia ty a, misy an'ity a. Mofo be. Pain complet a, misy crevette eo amboniny a. Ohatran'izao a. Tsy haiko na tazanareo fa lavitra be koa za. Atao teboka. Ohatran'izao. Dia Tiany ianareo. voatapahana. Dia ankoatran'izay a, misy an'ity fa ty zany tena ezahanay sy hohanina aloha izay sy tiana manjary misetrasetra be loatra. Ty Tiffany a. Aleo Tiffany nihinana azy. Dia tapahana eo alohan'ny zareo zany sady manao andao-andramany Tiffany a. Hoe. Ataovy mahafinaritra zany e. Ino ny ela? Tsy tiany lahy? Tiany anazy ny ty zoky a. Inona ny tiany lahy amin'ireo? Alefa izay tiany lahy amin'ireo ary. Inona ny tiany lahy amin'ireo? Hoano, hoano zoky a, hoano. Ty Eh, zany. ty ke tiany zandry. Ty zandry a, ty crème. Ah, ty crème. Tena le crème. Tsara be, tena léger be. En fait misy touche-na légèreté tena mahafinaritra be. En fait, le- misy ihany daholo le le izy. sakafo. Ohatran'ny misy tsirona mascarpone, non? Crème montée. Fa léger be le izy. Ohatr'izao. Dia zay zay ry zareo a ny régime anay a. Ouais. Miaraka amin'ilay soupy a, dia tao am-pamarana dia misaotra betsaka ny Valisoa ao amin'ny ekipan'ilay sopy a. Izay nanjifa anay a. Nanome anay a ny ilay sopy izany a nanaovanay an'iny test régime herinandro iny. Izay moa izany efa nanao ilay sopy taloha fa miverina manao izay izao a. Dia tena mahafinaritra be. Dia mirary soa antsika rehetra, misaotra anareo manaraka anay hatrany a. Dia bisous mamy be a. Bisous. Miaraka amin'ny ilay sopy. Ao amin'ny Facebook ao zareo. Fanamarihana kely izany a, dia ny Zamzam dia tena tanora malagasy no manao an'ity plateau ity, mamolavola an'izany. Dia hitako hoe tena manan-talenta zareo a, sady mahafinaritra be ilay zavatra ataony. Raha soa an'izy ireo a, tena mbola jeune be mihitsy zareo a. Coucou Zamzam. Coucou anareo Zamzam. Tsara be ny tsiron'ny tananareo. Dia tohizo hatrany, tohizo hatrany fa tena mahafinaritra. Bisous. Coucou. Dernier jour ana régime zany androany a, jerentsika ny résultat. Marihana moa fa fampatsiahivana kely a, ny poids an'i Sarah tamin'ny vao nanomboka 61 5. 62 200. 62 200. Dia ny poids an'i Dina tamin'ny vao nanomboka koa 100 100 kilos pile. Dia ny mensuration an'i Dina tamin'izy Inona ilay mensuration aloha? Le tour de taille. Tour de taille eto izany no refesina. 125. Lasa aloha tsy hitan'ny zareo izao. 125 ity tour de taille. 125. Izao. Iny. Dia nenaha 95 tamin'iny. Dia 95 ho refesina amin'izay izany hoe firy. Ity izao ny tour de Ataovy taille. tsy hita fisa. Izay. Tour de taille Sarah. Lasa 86. Hoe lasa taille inona? An'lah zao. Very 7 tours de taille, 7 cm be zao ny tour de taille. Ny Dina 123. 125. 125. Lasa lasa aloha. Miady varotra ilay 100 117. Lasa 117 zany. Eo very eo amin'ny 7 7 eo daholo zany tsika. Very eo amin'ny 7 a 7 cm daholo zany zay Sarah samy very eo amin'ny 7 cm. Efa tsara be zany a ho an'ny fito andro. 1 cm isan'andro zany a le tour de taille lasa. Dia androany zany zay a mbola mihinana laisoa ihany fa ny ankoatr'izay a Ray farany sisa ny tsy nohaninay ao. Dia hilaza amin'izay zany za zao fa vita ny régime. Tadidio tsara fa tamin'ny nanombohana 100 kilos mety mahery kely a, satria efa vao mihetsika kely aho dia lasa 101 ilay izy. Dia ho jerentsika amin'izay zao a ny poids-ko réel. Firy? 96 sept zany tsika zao a. Yes! Ao tsara. Very teo amin'ny quatre, ataontsika hoe quatre kilos latsaka kely teo zany tao anatin'izay fotoana izay. Dia hitako hoe efa correct zany a, dia mila manao maintien sisa dia mitandrintandrina kely dia mety manao sport angambany. Fa milay be. Laza amin'izay aho zany a. Ao ohatra pronostic an'lah. Mekar. Firy? Ao tsara, 57 700. Ok. Ao zany, ahoana ny fihetseham-po? Tena faly aho, tena faly aho ny vahoaka malagasy fa nisotra ilay soupe herinandro a. Dia mahazo avela manao andaon-dramana indray izay za izao a, fa hihinana chocolat. Zay, mazotoa a. Dia izay izay zany a ny fanandramanay ny ndao andramana. Nanao régime laisoa. Dia Misaotra antsika rehetra manaraka hatrany a, dia iny izany ny vokatra, dia ho anareo izay te mba hamitipitina kely ny vatana izany dia Herinandro izany izay nanao an'ilay régime. Dia iny izany azo ampiasaina koa, be dia be no mety hoe soso-kevitra afaka hanenana vatana fa iny izany soso-kevitra anankiray mba Mora indrindra. mety, mety ihany. Dia izay. Dia izay. Dia misaotra betsaka ny Madame Valisoa ao amin'ny ekipan'ilay Soa a, bisous be a. Dia coucou daholo a nareo rehetra rehetra izay manaraka ny pejin'ny DNS Family. Ndao andramana e! Ndao andramana e!